voalohan-teninay ho anareo izay manoloana araba velonaina na tratra ity fotoana toloana ny araba ianareo izay manaraka ity fifandarana ity avetranotsika dia hiditra ao anatin'ny fampatsivana ny 450 sy 535 omaly teo amin'ny 450 dia ny 6 16 22 46 teo amin'ny 535 kosa 5 9 12 30 35 miandratsika androany zany efa niakatra ambony dia ambony 32 millions 34 940 ariary ny cagnotte ho an'ny 535 tsy aleo vakina amin'izay ve araka ny mafantatrareo moa zany dia tsy lany vaovao tsy hoe tsy lany akory tsy lany vaovao tsara ny avy aty amin'ny bet 261 mizara hatrany ho anareo ireo zava-baovao ireo noho izany dia tao aorianan'ireny grand loto de Noël zava-baovao mahafinaritra be dehibe reny dia omenantsika indray tolotra anankiray miavaka tsy inako zany ny multitirage 450 ina moa le atao hoe multitirage 450 isaky ny andro andavanandro reny dia tsy hijanona eo amin'ny fisariana iray tsony ny 450 fa indimy be zao manomboka amin'ny raiky amby folo amin'ny ray amin'ny telo ary amin'ny dimy sy amin'ny fitora arivo isaky ny adiny roa zany andefoana io multitirage 450 io ao anatin'izay afaka milalao avokoa ianareo mbola menay sy namana sarindra ho anareo eto ny andindiny mikasika an'izay zavatra zay fa zao hoe andao aloha kisaka kelitsika le anaraka nisy papany resaka quinte plus fa efa dodina be ry zareo mpanaraka ny azakaza jovaly any PMU dia manotra ho anao fanomezana sahady amin'izao voalohany taona zao ny Grand Prix d'Amérique ny alahady fa raika amin'ny telopolo ny volana janoary raika amin'ny roapolo sy roa arivo avy zao tontona mahery ny 410 miliyara ariary be zao no miandry ireo izay mahita ny soavaly dimy voalohany milahatra azadinoina ary ny Grand Prix d'Amérique ny alahady fa raika amin'ny telopolo janoary raika amin'ny roapolo sy roa arivo avy zao PMU bet ny tombony lehibe indrindra bet 261 mahazo sambatrery sambatra izy mahazo sambatrery eo ary les yeux au tableau aty amin'ny titely aty ny maso amin'ny alahady ho avy zao tsika anaraka ny atao hoe Grand Prix d'Amérique ao anatin'izay Grand Prix d'Amérique izay dia tolotra mahery ny 410 miliara be zao no zaraina ho andreo rehetrarehetra makafy ny azakaza jovaly ho an'ny rapitso aloha dia iatsika ny amboarany une de mer ao tantaratsika ao 15 sur mer izany atelier mirefy 570 sy 4 metatra ao akavy misy nitady 410 fotsiny isan'ny mpandray anjara ny base omenanareo dia ny 11 ferron 10 francs nivar atolotra ho belle chance kosa ny 12 bijon 14 kilo ary ny 4 montule Toulon Outsiders, ni 3 Mortagne, 7 Guillaume, ari ni 1 Laurent. Tiens quoi, ils ont bolak de laisser toi ni 5 Sorel de Maurice, ari ni 8 Alar. Et on va d'abord un tout favori amreo 10 Franck Nivar, 4 Montule, 11 Ferron. Ni l'arna fassive le noir easy nous nazo ni coup de cœur ra tout comme meti les non ni quinte type avec 261 deni 10 11 6 4 5 PMU bet dia manotra ho anao fanomezana sahady amin'izao voalohany taona zao ny Grand Prix d'Amérique ny alahady fa raika amin'ny telopolo ny volana janoary raika amin'ny roapolo sy roa arivo avy zao tontona mahery ny 410 miliyara ariary be zao no miandry ireo izay mahita ny soavaly dimy voalohany milahatra azadinoina ary ny Grand Prix d'Amérique ny alahady fa raika amin'ny telopolo janoary raika amin'ny roapolo sy roa arivo avy zao PMU bet ny tombony lehibe indrindra bet 261 mahazo sambatrery sambatra izy mahazo sambatrery mino fa tsy veritsona refa efa araka reo somatsara angamany hoe samy any andafondrika andolo eny antanterantsika na ny quinte plus na ny PMU 261 noho izany dia ao 15 sumera ihany koa no anatanterantsika ity azoko azo sovaly rampitso ho an'ny quinte 261 ity ny amboara amin'io dia antsoina hoe Henri Estable atelier mirefy 570 sy 4 arivo ao akavy misy nitady 10 misy any mpandray anjara miakatra kely mpandray anjara ho an'ny quinte 261 événement base ni 11
Bakert, 9 Martens. Rayleno belle chance à 14 Franck Nivard, 5 Saint-Blanc, Arni 10 Foucault. Outsider Salé, 4 Ferron, 8 Sorel, 12 Garcia. Tavalasa Kaudele Sekoussa, 13 Mouid Bled, 3 Devienne, Harry ni 1 Le Noir. Et nous tsara ni favori Tsika Wandra Pituan, 11 BKR, 9 Martens, Harry 7 Brion. Anilar na fara kemi volor zareo BKR no nitondra ny coup de cœur atsika raha toka mety ampiasainao ny quintette pavety am 261 de aro tsara 9 11 7 5 et 15. Hey, sambatra izy mahazo sambatra ery. Dia apatsivanareo amitiavana be zany fa afaka ibatanareo lela vola goavana de goavana daholo ny ato amin'ny 200 tsisy be dio zay vola apetrakao io na 2 arivo io na 3 arivo io na ray tapitrisa io na ray hetsy fa ny zavatra omenanao fotsiny de ny hoe rehefa mahazo ianao raha marina ilay zavatra antenenao de mitombo ny vola zay hoentinao feno ny compte bancaire anao. Noho izany de ndao ndray aritsika anaraka ireto lalao reo ao Angleterre misy an'izany Chelsea FC ifandona amin'ny Wolverhampton Wonder makany Chelsea FC amitsika amizay zala ao amin'ny France Ligue 1 kosa FC Lorient ifandona amin'ny Dijon FCO makany Lorient tsika amizay fotoana izay 3.21 ny cote hoandreo lalao anakireo reo raha toka marina vinavina ataotsika zany mety azotsika 32 000 ariary raha ray alina ariary no apetraka tsika. Good morning Madagascar. Mamela ainareo raha ilazalaza makasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar ho hitanao eto amin'ny Bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 700 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisariana. Renareo tsara mihoatra ny 700 miliara be zao no azo isaky ny fisariana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisariana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Rehefa avy ny sento tao anatin'iny spotny lotobet iny isika dia ampanajana lehibe ihany koa no anolorako atsika ireto police de jeu izay tonga foana na avy orana na mainandro mba hampanantenanareo fa marina ny fisariana ataotsika miaraka amin'ny 450 sy ny 535 mandroso ary ny 450 sika androandro zareo de ny 2 22 45 et 34. Ny kombi kenyatsika ndray ary eno tsara 33 5 25 16 et 11. Samy manana ny fomba iketrehany ny tsirairay avy ny sasany mieritreritra maminavina ao anatin'ny andro sasany tsy matory amin'ny alina mba amaky an'le miliara be sasany ndray tontonony fotsiny ao ny azy de rehefa mba mitsika ny vitana de ohatrohatrizay be de be miteny hoe tsy tianay io lalao miankina amin'ny kisendrasendra io fa nanatongavanao teto ambony tany koa ngy kisendrasendra nisy any amin'ny 3 arivo tany nareo fa eninao no teraka de hitanareo fa zany atao kisendrasendra ka ratsy ary vela izy tsy haiko aloha fa de mametraka amin'ny veloma zay de raha pitso ndray tsika mione eto manaraka indray ciao ciao.